Manamarika ny andro nrampitso ny fivoahan'ny gazety so torohevitra sy paika madinidinika samihafa no aroso amintsika ao anatin'izanyny gazety so ivoaka amin'ny rampitso izany indro ary ny lohateny misongadina fitiana amintsika fofoy dimy taona izao no niarako taminao niaradi fagati famitantana tsy ny fandao Alexandre dia alaka misy indray rapitso ka ny larana fahefatra mefapolo sefajato amin'ny gazety soa no hivoaka toy ny mahazatra dia misy hatrany ireo lamody entin'ny gazety soa amintsika ka ho amin'ny rapitso ho an'ny andriambavilanitra dia ny lamody akanjo fentina ny mariage no atolotry ny gazety ho antsika ampafantarin'ny gazety amintsika ho an'ny lehilahy ihany koa ny friandamodiny lehilahy ao anatin'ireo telo volana manaraka ireo resaka fahasalamana koa izany indray dia ampahafantarin'ny gazety soa ny fomba hiadiana amin'ny sery sy ny gripa amin'izao andro ririnina izao ny vokatsoa mety ho azo amin'ny fihinanana ny hena ihany koa dia ampahafantariny atsika mampitandrina ny gazety fa mila fitandremana ny fampiasana ny tavoahangy plastika efa nampiasaina ao amin'ny pejy fahatelo no ahitana an'izany lohateny lehibe hoentin'ny gazety amintsika rahampitso ihany koa ny fampafantarana ireo nahazo loka tamin'ny fifaninanana poezia izay nikarakarainy ny gazety soa amintsika azadonoana ary dia ny rahampitso maka ny anjara gazetinao eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao izay famitinana fohifohy ny gazety soa izay ihany koa ny lohateny misongadina ao anatin'ny gazety soa ivoaka amin'ny rapitso koa tompo klasy tokovavy no anakatonantsika ihany koa ny pejin'ny fampalalamivoata amin'ny detakariva ity dia mankasitraka fenanao izahay nanaraka izany hatramin'ny farany mifamey fotoana eto indray ntsika ho amin'ny andro ny rampitso mankasitraka tompoko art vivre et entreprendre en toute sérénité nanolotsanao to ny vaovao